Andriamanitrao, tiavany Jehovah Andriamanitrao, ka tandremo mandrakariva, izay asainy hotandremana, ka tandremo mandrakariva, izay asainy hotandremana. Fitiavany antsika tsisy fetra, nentiny Jesosy ny eloka rehetra, miantso atsika bebaka ny tompo izay, aza mana mafy atoka ianao, ary tiavany Jehovah Andriamanitrao, tiavany Jehovah Andriamanitrao, ka tandremo mandrakariva, izay asainy hotandremana, ka tandremo mandrakariva, izay asainy hotandremana. Saoranay ianao Jesosy Kristy, tompony fiainanay, fa ianao tokoa no mbola mahatoy izao anay rehetra. Misaotra anao zahay noho ny fitantananao ny fiainanay mahagaga, ka nahatongavanay indray eto amin'ity tobomasina tobilehibe eto Ankaramalaza ity. Raha mipahizavatra nisy teo amin'ny firenena teto ambonin'ny tany, iza moa Jesosy ny nanantena hoeto. Fa aloha ianao tianay dia manasava ny lalana rehetra ianao ka tonga somatsara eto zahay. Ary raha tonga eto zahay, menao anay ny teninao satria tianay loatra ianao. Efa noenonay teto ny teny. Ary tsy mitsahatra mihitsy ianao miteny aminay satria tianay ianao Jesosy. Amin'ity rehefa ity, na dia efa nandre ny teninao zahay tamin'ny atoandro teo dia mbola manakambara aminay foana ianao. Sosy malala mangataka aminao zahay, ianao ilay tompony teny ny tena miteny, ary manakambara hanambaranao ny fitiavanao lalina mba ho tafatoetra ao anatin'ny fonom-piaino rehetra. Mambrafo aminay Jesosy malala mamela ny fahotanay rehetra, ary angatainay ny fanainao masina hitoetra ao anatinay izay nay mino anao. Anavao anay koa ka hitaridalana anay aizanay marina hamantatra ny tena sitraponao ka natanteraka izany. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy tomponay avy any Nazareta no angatanay izany. Amen. Ny tenin'Andriamanitra voalahatra ho ambara sy ho toriana amintsika araka ny fandamina ny tobilehibe eto Ankaramalaza. Dia ny epistily nosoratan'i Paul ho an'ny Efesosy, dia ny Efesianina toko faharoa ny andininy voalohany hatramin'ny andininy fahafolo. Efesianina toko faharoa ny andininy voalohany hatramin'ny andininy fahafolo. Izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika. Ary anareo dia efa novelominy fonom-bola maty ny fahadisoanareo sy ny fahotanareo izay nalenareo fahiny araka ny fomba n'izao tontolo izao, araka ny mpanapaka ny fanjakana iny amin'ny rivotra, dia ny fanahy izay miasa ankehitriny ao anatin'ny zanaky ny tsy fanarana. Teo amin'ireo nitondrantsika rehetra tena koa fahiny tamin'ny filany nofontsika ka nanaovantsika ny dany nofo sy ny saina, ary araka ny toetsika dia zanaka ny fahatezerana toy ny sasany koa isika. Fa Andriamanitra izay manan-karena amin'ny famindram-po no ny alehibe ny fitiavany, izay ny fitiavana antsika.
na dia fony mbola maty ny fahadisoana sika dia nahavelona antsika niaraka tamin'i Kristy. Fahasoavana no namonjena anareo ary niaranatsangana isika ka niaranapetrany ao an-danitra ao Kristy Jesosy mba aseho amin'ny andro avy ny habe ny hery ny fahasoavany amin'ny fahamoram-panainy amintsika ao Kristy Jesosy. Fa fahasoavana no namonjena anareo amin'ny finoana ary tsy avy aminareo izany fa fanomezana avy amin'Andriamanitra sy avy amin'ny asa fandrao isy rehareha fa asany isika voaforona tao amin'ny Kristy Jesosy mba hanao ny asa tsara izay namboarin'Andriamanitra raha teo mba handehanantsika eo aminy. Ray masinao manamasinana amin'ny fahamarinana fa ny teninao no fahamarinana. Amen. Misaotra an'Andriamanitra isika mianakavy ry havana raha mbola mahazo izao fotoana izao. Ary eto am-piandohana dia misaotra manokana ny Tonia sy ny komity ny Tobilehibe Ankaramalaza nanome anjara ahafahana mba mandray anjara amin'ny fanambarana ny tenin'Andriamanitra eto. Mahasitraka tompoko. Raha izao tenin'Andriamanitra izao no jerevantsika dia azo mena izao lohateny izao manao hoe fahasoavany namonjen'Andriamanitra antsika. Fahasoavany no namonjen'Andriamanitra antsika. Fantatsika loatra fa asa soratry Paoly apôstoly ity tenin'Andriamanitra ity. Izay misoratany ho an'ny fiangonana tao Efesosy fa izay kanefa koa dia natao ho antsika fiangonan'Andriamanitra ankehitriny koa izany. Izay ampahatsiarovy ny mpanoratra eto amin'ny mpamaky azy na tany aloha na ankehitriny dia izao ny ahalehibe sy ny mahambony ny fitiavan'Andriamanitra ny mpanota ka mahatonga azy hamonjy azy. Izany no lazainy amin'ny tenin'ny Raim-bava manao hoe fa fahasoavany no namonjeny antsika rehetra. Resana eto ty teny atao hoe fahasoavana ity. Fa inona marina moa ny tena dikan'ity atao hoe fahasoavana ity? Fa fomba fitenisika matetika ity. Amintsika Malagasy, rehefa namora zazalahy ny olona dia ozy manao hoe nanao asoavana izahay. Na koa manao hoe vita mariazy dia miarahaba nareo nandray fahasoavana. Toa zavatra avy amin'ny olombelona ny fahasoavana. Misy ihany koa mampifangaro ny teny hoe fahasoavana amin'ny atao hoe fitahiana. Ny fitahiana manko dia fanomezana avy amin'Andriamanitra hikarakarany nofontsika sy hiarovana amintsika. Fa tsy izany ny teny hoe fahasoavana, fa hafa mihitsy ny atao hoe fahasoavana. Amin'ny Paoly apôstoly izay tena mampiasa ity teny ity imbetsaka indrindra, ny teny hoe fahasoavan'Andriamanitra, dia entiny ilazana an'Andriamanitra izay tiany mpanota sy mamindra fo aminy ary mahatonga azy hiasa anao fanavotana ho an'ny olombelona. Entiny Paoly ilazana an'Andriamanitra izay tiany mpanota mamindra fo aminy ka mahatonga azy Andriamanitra anao fanavotana ho an'ny olombelona rehetra. Izany no lazany Paoly manao hoe fahasoavan'Andriamanitra. Ambarany ao amin'ny Romanina 5:9 fa hoy izy fa Andriamanitra mampiseho ny fitiavany antsika fony mbola mpanota isika dia izao maty mamonjy antsika Kristy. Maty mamonjy antsika Kristy. Io fahasoavana io ary no namonjena antsika. Fahasoavan'Andriamanitra io no famonjena antsika. Eo anatin'izany indrindra no anehoana fa ny famonjena dia tsy mba avy amintsika, tsy avy ety ambany, fa avy any ambony, avy amin'Andriamanitra ka nampidinina amin'ny olombelona ety an-tany amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo.
sy avy amin'ny asa tsara ataony olona koa. Fa lazainy tenin'Andriamanitra mihitsy manao hoe ho an'izay miasa andavanandro manko sy mba fahasoavana ny karama fa trosa. Satria valika sasarana tsy maintsy raisina izany. Fa ho an'izay tsy miasa kosa nefa mahazo karama, tena maimaimpona izany, tena fahasoavana izany. Tsy miasa fa mahazo karama. Izany rehetra izany eny ahoana fa tsy valika sasarana. Takina amin'Andriamanitra ny famonjena, fa tena zavatra nomena maimaimpona noho ny fahasoavana. Tsy avy amin'ny hatsaram-panahin'olombelona koa, fa tsy mba misy olombelona marina, tsy misy olombelona tsara fanahy, fa mpanota avokoa ny olombelona rehetra, na iza izy, na iza izy. Fa izao kosa avy amin'Andriamanitra izay tiany mpanota sy manamarina ny ratsy fanahy ho tonga marina. Avy amin'izany ny famonjena. Koa dia ny fahasoavana ary dia ilazana an'Andriamanitra tia loatra ny mpanota ka manao fanavotana sy famonjena ho antsika. Fahasoavana Andriamanitra ry havana ho antsika rehetra izay miaino izao tenina izao. Ambony ka tsy misy sain'olombelona mahatakatra azy ny fitiavan'Andriamanitra antsika. Ambony io ary sarotra takarina amintsika olombelona manko. Raha manao zavatra ny olona anankiray dia mikendry tombony. Izany hoe misy intérêt kely vao manao zavatra. Fa raha Jesosy Kristy tompo mamonjy antsika dia tsy misy tombony ho azy, na dia kely azy, tsy misy intérêt ho azy, na dia kely azy, fa intérêt na tombony ho antsika rehetra daholo. Satria manko tsy azo na dia nivonjeny Jesosy isika, tsy azo ny amidy koa ka azahoany vola mba ampitombony fananana. Tsia, fa izao tombony antsika izany, tombony antsika izany. Izany ny fitiavan'Andriamanitra. Ary satria tiantsika tahaka n'izany Andriamanitra, dia tsy misy fanameloana intsony ny olona izay efa nivonjen'Andriamanitra, tsy misy fanameloana intsony ny olona izay ao amin'ny Kristy Jesosy. Arak'izay lazainy Romanina toko voalohany ny andininy, Romanina toko fahavalo ny andininy voalohany. Tsy olona voaheloka isika, fa olona efa nohamarinina ny mino, nohamarinina araka ny tenin'Andriamanitra manao hoe fa tsy misy intsony fanameloana ho an'ny olona ao amin'ny Kristy Jesosy. Ndray mandeha raha nampiofana ompiandry izay dia nanontany ny mpiomana rehetra, iza aminareo rehetra ny mpanota atsanganany ny tanany? Samby nanangan-tanana aby izy rehetra, tsy nisy sy nanangana na dia anankiray azy. Dia nandrendray ny fanontaniana, iza aminareo rehetra ny marina? Tsy nisy nanangan-tanana na dia anankiray azy. Dia hoy aho taminy, ho very daholo zany anareo rehetra, ho very daholo nareo rehetra, satria lazainy tenin'Andriamanitra tokoa manao hoe aoka ho fantatrareo marimarina tokoa fa ny olona tsy marina tsy andova fanjakan'ny lanitra na ovenana oviana. Tsy mandova fanjakan'ny lanitra tokoa ny olona tsy marina, fa saingy zao noho ny fahasoavana efa nohamarinina maimaimpona isika. Ka na dia azo lazaina manao hoe mpanota zato sanjato asika, fa no efa nohamarinina Andriamanitra maimaimpona koa zato sanjato noho ny fahasoavana izany. Fahasoavana tokoa namonjen'Andriamanitra antsika. Fa iza marina moa isika, iza marina moa isika. Teo aloha isika, teo aloha dia zanaky ny fahatezerana tahaka ny sasany koa ne, ivelan'ny fanjakan'Andriamanitra, tsy ao anatin'ny famonjena, fa oloko azy amin'izao fiainana izao. Fa no Andriamanitra miasa, noho ny fahasoavan'Andriamanitra izay mamonjy ny ratsy fanahy. Izany no mahatoy izao antsika rehetra. Ambara eto ary fa manondro ny tenako aho, fa izao manondro anao koa ianao, ary sika rehetra izao nge le ratsy fanahy izay novonjeny Jesosy noho ny fahasoavany tamin'ny alalany nanoloran'ny tenany teo ambony hazo fijaliana sy ny tsanganany tamin'ny maty. Sika ilay novonjeny. Izany no mahatonga ny mpandinika ny soratra masina maro ilaza fa manao hoe
ny pahasoavan'Andriamanitra ne dia zavatra mena ho an'ny olona tsy tandrify azy saingy nandray azy. Tsy tandrify antsika ny famonjena saingy izao no Andriamanitra izay tiantsika manome antsika izany famonjena mahagaga izany. Noho io fahasoavana io manko dia nosokafan'Andriamanitra ho antsika mpanota koa ny varavaran'ny lanitra. Hoy izy ao amin'ny Efesianina 2:9-9. Ary raha niara-natsangana isika, dia niara-napetrany koa ao an-danitra ao amin'ny Kristy Jesosy. Tsy manokatra varavarana ihany izy, fa efa mametraka atsika sahady ao an-danitra. Tsy avy amintsika izany fa noho ny fahasoavana. Tsy avy amintsika izany fa noho ny fahasoavana. Ry havana, tianao Andriamanitra. Tianao Andriamanitra. Sarobidy eo mason'Andriamanitra isika rehetra satria nahoana? Nafoizany ainy. Nafoizany ainy. Izy irery ihany nafoiny ainy ho antsika rehetra. Izy irery ihany nafoiny ainy ho antsika rehetra. Ny fitiavany Jesosy antsika dia ambony lavitra noho ny fitiavany vadinao anao. Ny fitiavany Jesosy anao. Izao manko ny zavatra misy. Ny mpivady io tena mpankatety koa ny mpivady. Tena mpankatety koa ny mpivady. Fa ny vadinao tsy mafoiny ainy anao. Zay tsarofo zay. Ary anao koa tsy mafoiny ainao any vadinao. Na tena reo fankatios. Ary zao koa raha io lehilahy vadinao zao ka azo nosokafana ny lohany, hitanao ny zavatra tao anatin'ny sainy ao, misaraka nareo maray. Satria eritreritranao kaiky zao aby zany tetitety dratsy kotrokotrenao anatin'ny sainao ato. Fa saingy zao tsy naseho zany rehetra zany. Izany koa tsy milaza manao hoe tsy mifankateny mpivady. Fa ny zavatra tiany tsindriana eto dia izao, tiantsika Andriamanitra ary tsy takatra ny saina zany fitiavan'Andriamanitra izany. Lalina loatra. Izao ary. Raha izany ny fitiavan'Andriamanitra antsika, mafy ny aino antsika izy, nandray ny fahasoavana antsika, mba manahoana ny fitiavantsika han'ilay maty namonjy antsika teo ambony azy fijaliana. Izao ny lazaina ao amin'ny Deuteronomia 5:9-5 manao hoe tiavan'i Jehovah Andriamanitrao amin'ny fonao rehetra, amin'ny fanainao rehetra, ary amin'ny herinao rehetra, tiava azy fa efa tianao mihoatra noho ny zavatra rehetra izy. Faharoa ry havana dia izao. Raha milaza i Paoly apôstôly fa fahasoavana ny namonjena anareo, tsy milaza velively izy fa afaka manao ny sitrapontsika isika, na koa manao hoe afaka manara-po amin'ota isika, tsy any valina. Fa ataotsika zay efa afaka amin'ny otahoana moa no mbola hivelinao amin'ny ny mino izay nandray ny fahasoavan'Andriamanitra, miaina tanteraka ao anatin'ny fiainam-pibebana marina, miaina tanteraka amin'ny fiainam-pibebana marina. Asehony Paoly apôstôly teo amin'ny fiainany mihitsy zany. Nasehony rehefa nandray ny fahasoavana izy, asehony Paoly mihitsy teo amin'ny fiainany, marika ny olona nandray ny fahasoavana, tsy olona milalaota fa tena olona miaina ao anatin'ny fiainam-pibebana. Hoy manko Paoly ao amin'ny Filipianina 4:7 ny 7 sy ny 9 dia milaza zavatra tahaka izao Paoly. Nefa zay azoko tombony dia nataoko faty antoka kosa noho ny amin'ny Kristy. Eny tokoa fa nataoko faty antoka ny zavatra rehetra noho ny fioarany, fahatsarany, fahalalana ny Kristy Jesosy, ka ataoko taimboraka ny zavatra rehetra ho Paoly apôstôly. Toe zavatra eto manko dia tahaka an'izao. Paoly jiosy, fariseo, mpanora-dalàna, raby, mitondra zom-pirenena Romana. Voninahitra lehibe zany, tena voninahitra lehibe zany, voninahitra ambony zany. Ny ananan'i Paoly zany teo amin'ny mahajiosy azy. Fa izao rehefa lasa kristianina i Paoly, nanaradian'i Jesosy, dia miala teo aminy ireo voninahitra ireo. Dia hoy ny olona,
tena maty antoka i Paul. Maty antoka i Paul. Fa i Paul ndray mamaly manao hoe izay rehetra eritreretin'olona ho tombony tamiko tena lasa faty antoka amin'ny fiainako. Fa izao kosa izay eritreretin'olona ho faty antoka izany no tombom-bariko noho ny fahatsarany fahalalako an'i Kristy izay namonjy ahy. Ka dia izao ataoko taimboraka ny zavatra rehetra. Ry hafana ambany fahasoavana isika fa tsy ambany lalàna. Tsy lalàna tokoa no monjenantsika fa fahasoavana. Kanefa dia izao satria ambany fahasoavana ve isika dia nota sia ny olona mino ny zanaka ny fifohazana izay nandray ny fahasoavan'Andriamanitra ne dia mitandrina tahaka anak'Andriamaso ny didin'Andriamanitra. Mitandrina tahaka ny anak'Andriamaso ny didin'Andriamanitra satria mahalala izy fa ota ny fandikan-dalana rehetra. Ota ny fandikan-dalana rehetra. Ny soratra masina koa dia milaza toy izao ao amin'ny Jaona 4:4 ny 5:10 manao hoe raha tiay anareo Jesosy dia hitandrina ny dido. Ny tena kristianina marina tian'i Jesosy mitandrina ny didin'Andriamanitra. Izany no tena olona tian'Andriamanitra ry havana, mitandrina ny didin'Andriamanitra izy. Fa raha misy olona milaza fa tian'Andriamanitra nefa tsy tandrema ny didiny, tsy tia azy izy, fa tia amin'ny molotra ihany fa tsy tia amin'ny fo manontolo. Ny zanaka ny fifohazana izay nandray ny fahasoavan'Andriamanitra miaina tanteraka ao amin'ny fiainam-pibebahana. Fa tsy olona manao ota ho tena fiainany, tsy manao ota tena fiainany, fa olona miaina ao anatiny atao hoe fiainam-pibebahana. Marina fa eo amin'ny maha-kristianina atsika, mety ho solafaka tokoa ny olona kalavo, kanefa dia miarina. Fa tsy manao ilay ota mihitsy ho tena fiainany, ota mihitsy hi tena ilimanosany. Tsy mba zany ny zanaka ny fifohazana. Ny fahamoram-panahin'Andriamanitra sy ny fahasoavan'Andriamanitra eto mitaona antsika rehetra hibebaka marina. Ary ao anatin'izany fibebahana zany tsy mangatakandro fa anio ihany. Maro nge ny olona izay tsy tena mibebaka na dia sika zanaka ny fifohazana tsy tena mibebaka marina. Ary ny raindray azy mangatakandro lava manao eky aloha dia avy eo dia maray ao vao mibebaka amin'ity zavatra ataoko. Zavatra misy tantara anankiray izay olazaiko amintsika hakatsika fa zava-doza nge tsy fandraisana fanapahan-kevitra hibebaka. Ity mpanjaka anankiray ity dia mpanjaka be fangatakandro. Ity mpanjaka ity be voninahitra fa ny kilalao tena tiany milalao karatra, milalao karata ozy ny fomba fitenany avaratra any, milalao karata. Izao ny fanaony rehefa izy milalao karatra, na mety ho ramio na mety ho beloty, ka misy tandapany mitondra taratasy ara-panjakana eo aminy, dia izao ny ataony avela olo fa mbola milalao beloty eo zao, ampitso ao vao mamaky azy. Io ny fanaony. Na iza milaza azy ho maika ka mitady azy ka manao hoe mila ny mpanjaka izay, fa rehefa izy milalao karatra dia izy manao hoe rapitso ao vao mandray azy. Fa tamin'ity ndray mandeha ity dia nisy fahavalo hamely azy, ary nisy olona izay tena tia azy na mpitondra taratasy faran'izay aingana ny tandapany ho any aminy. Tonga teo aminy tokoa ilay taratasy fampilazana azy fa izy fahavalo izay hamely azy, fa izy milalao karatra. Dia hoy izy avela ao fa rapitso ao mamaky an'io. Dia hoy ilay tandapany tampo mpanjaka eo maika be nge ilay taratasy io, avela ao fa rapitso ao mamaky azy. Dia izao tokoa ny zavatra nisy, na dia nengafatra ilay mpitondra taratasy dia tsy nety izy, tonga tokoa ny fahavalony tamin'io andro io ihany. Ary rehefa nanodidina azy tsy afaka niomana intsony izy,
tao anatin'ny fahatairana ka dia voasamby velona ka dia ny finoina. Izany ihany ny fombafomba ny mpangatak'andro lava. Ny fangatahan'andro tsy isian'ny fanapahan-kevitra hibebaka tsy maintsy afara amin'ny fahafatesana sy ny fahaverezana mandrakizay. Maro nge ny olona milaza manao hoe mbola hibebaka ihany eo fa nefa kaikaiky ho antitrano fa avelao aloha amin'izao fa izao mba vanim-potoana mba hanaovana izay daniny kibo aloha fa ombiana tanora moa. Indray mandeha mandalo amin'ny fiainana ihany eny io ary ny fiainana koa enjikenjena. Fa ny zavatra misy ny zavatra tahaka an'izany hiafara ihany amin'ny fahaverezana sy ny fahafatesana mandrakizay. Tao amin'izao tenin'Andriamanitra zao tsika tsy ho mpanamafo fa noho ny fahasoavany tena hibebaka marina. Farany ry ako ny mino izay nandray ny fahasoavan'Andriamanitra tena manolo tena ho azy, tena manolo tena ho azy. Ary izany no hoe ny olona nandray fahasoavana tena tsy mirara ny tena intsony fa ny tena ny manontolo ho an'Andriamanitra ny fotoanany, ny heriny, ny fananany, ny sainy, ny fahalalany, ny fahaizany ho an'Andriamanitra daholo. Asehon'ny apôstôly Paoly eo amin'ny tenany mihitsy izany. Arak'izay voalaza ao amin'ny asan'ny apôstôly toko fa 2:20 ny 7:20 dia milaza zavatra tahaka izao Paoly. Fa Paoly namalika nanao hoe nahoana ianareo no mitomany ka mampangorakoraka ny foko fa vonina ny tsy afatotra ihany fa ny ho faty any Jerosalema koa aza mba ho voninahitra ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Toy izao ny toe-javatra nisy tamin'io. Nisy mpaminany anankiray atao hoe Hagabo tonga teo amin'ny Paoly io mpaminany io. Ary rehefa tonga teo amin'ny Paoly izy teo anatrehan'ny fiangonana dia nalainy ny fehinkibon'ny Paoly na ny sentirany dia nafato ny tenany manontolo. Dia hoy izy izao no lazay ny fanahy masina tamiko tahaka ny amatorako ny tenako izao amin'ny alalan'ity fehikibo ity no amatorany jiosy any Jerosalema anyty lehilahy tompony ity fehikibo ity. Ary ilay fehikibo dia ny Paoly. Rehefa nandre izany ny fiangonana nitomany ary niangavy fatratra ny Paoly mba tsy handeha ho any Jerosalema fa izao no navaliny azy noho ny fahatsapany loatra ny asarobidy ny fitiavan'Andriamanitra azy. Dia hoy izy nahoana ianareo no nitomany? Maninona ianareo no mampangorakoraka ny foko aza mpangorokorainareo ny foko? Fa vonina aho tsy ny afatotra ihany fa hatramin'ny fahafatesana koa mbola vonina aho mba ho voninahitry ny Kristy ilay maty teo ambony azy fijaliana namonjy aika tsy mampaninona no fato azy koa fanolora tena feno izay. Ry mpamonjy an'izao isan-taona 20 zao namonjy antsika Jesosy noho ny fahasoavany izany. Mba manahoana ny fanoloranao tena ho an'ilay tianao, ho an'ilay namonjy anao, manahoana ny fanoloranao tena ho azy. Tena finao azy tokoa ve ny tenanao sy izay rehetra aminao? Samanao any amin'iny faritra avaratra iny any amin'ny faritra Mahajanga le tantara ndraiky zavatra reto tsy tia ny tiako ampianarana anao fa izao fotsiny akatsika fampianarana amin'ny atao fanolora-tena marina. Any dia misy fomban-drazana feno sampy atao hoe inona? Fanompobe. Fanompobe ny anarana. Io fanompobe io sady anaran'ny fivoriana io no mety vola koa mety tantely. Dia zao zavatra misy io fanompoana io tsy azo entina tomobile ary sainy mahasampy azy tsy azo entina tomobile io ary ny mpitondra azy dia tsy maintsy mandeha tongotra na dia manana sarandalana andehanana tomobile tsy maintsy mandeha tongotra ary tataovina eny ambony loha izy. Misy amin'izy ireo miaingavy any amin'ny distrikany Ambatoboeny ho an'izay fa tany mahalala izany. Miaingavy amin'ny distrikany Ambatoboeny mamakivaky ny distrikany Marivoay vao tonga ny Mahajanga. Tombanana any amin'ny lalana 200 kilometra mahery zany mandeha tongotra izy. Tena ampifalinana iny andehanany miaraka amin'ny hira zay ataony. Ireo olona ireo tena manolo tena an-tsitrapo tsy misy fepetra mihitsy amin'ny fanompoany, amin'ny fivavahany
amilay Andriamanitra maty. Tsisy fitahina koresy. Ry mpamonjy Isantaona aiza ho aizany zany ny fanolorantsika tena kristianina izay no vonjeny Jesosy no ny fahasoavana. Aiza ho aiza amin'izany ny fanolorantsika tena. Tsy ny gadra ihany, tsy ny afatotra tahaka ny Paoly ihany, fa izao ry avy. Rairaina isika zao anao tafika masina, satria fototsy ny asantsika izany. Dia zao ny ataony zanaky ny fifohazana, dia zao ny ataony mpiandry. Rehefa iraina anao tafika masina lavidavitra, misy fiara mitondra ve? Ary izany ny antoka ny fre dia manao ahoana ny vatsy? Resana aby zao zavatra rehetra izao, satria nahoana manolo tena ihany fa feno fepetra. Raha tsy misy an'izao tsy manao aho, raha tsy misy amin'izao tsy mety amiko kosa. Fa izao ana zay vao manao ao anatin'izay fotoan'izay. Manolo tena fa izao fanolora-tena feno fepetra. Aoka afoy ny herintsika sika, ny fananatsika, eny hatramin'ny aintsika aza. Fa izany Andriamanitra ny efa tianao, tiantsika rehetra. Hoy ny tenin'Andriamanitra manao hoe, izay tiany ainy Jesosy maninona? Avery azy zany. Izay tiany ainy avery azy. Fa izay mahavery ny ainy no ny amiko no azo azy. Hoy Jesosy. Izay mahavery ny ainy no ny amiko. Fahasoavana ry havana no namonjenantsika. Tsy avy amintsika fa tena Andriamanitra mihitsy tiantsika mamonjy antsika. Ary mbola mamonjy antsika amin'ny zavatra rehetra, mamonjy antsika mandrakiketriny. Matokia. Fa tsy foana tsy akory ny fikelezanao aina amin'ny tompo fa misy valiny lehibe. Fa izao rehefa voavonjy kosa, tiavan'Andriamanitra, tandremo ny didiny, fa ny tena kristianina marina, ny tena fifohazana marina, mitandrina ny didin'Andriamanitra izy. Izany no amantarana azy ho tena kristianina tokoa. Ka dia voninahitra ho an'Andriamanitra raisy zanaka ary fanahy masina, izay fa azy hatramin'ny taloha indrindra, hazy mandrakizay. Raisy ny fitahiana to. Ho aminareo rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo, ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana amin'ny fanahy masina. Amen. Tandremo, mandrakariva, izay asainy hotandremana. Jehovah Andriamanitrao, tiava ni Jehovah Andriamanitrao, tandremo mandrakariva, izay asainy hotandremana. Tandremo mandrakariva, izay asainy hotandremana. Fitiavany antsika tsisy fetra, mentiny Jesosy ny eloka rehetra. Miantso antsika bebaka ny tompo iza, aza mana mafiatoka ianao. Ary tiavany Jehovah Andriamanitrao, tiava
tiavany Jehovah Andriamanitrao, ka tandremo mandrakariva, izay asainy hotandremana, ka tandremo mandrakariva, izay asainy hotandremana. Azo antoka tokony fanekeny, fa ho velona zay mankatony teny, mandeana matahorany tompo, ifanay mitarika ny mpanompo, ary tiavany Jehovah Andriamanitrao, tiavany Jehovah Andriamanitrao, ka tandremo mandrakariva, izay asainy hotandremana, ka tandremo mandrakariva, izay asainy hotandremana. Ary tiavany Jehovah Andriamanitrao, tiavany Jehovah Andriamanitrao, ka tandremo mandrakariva, izay asainy hotandremana.